lazaina hoe maro an'isa ato amin'ireo nge zany efa lasa daholo liste rehetra e, efa milamina ary mbola nampian'ny Monima UAMA tokoa fa ny azy fotsiny zany a misy mifanitsaka kely fa ny olana io nge zany ny ny ankolafy Ravalomanana e, ka io moa no napetrakay hoe ny amin'ny ankolafy Ravalomanana tsy de mahagaga fa vao zao izy hitantsika ihany izy zao fa ao amin'ny CST, CT izy zao zao tsisy tonga vory nefa rehefa tonga fandraisan-karama zao a nanontany tao mandray tsara daholo ry zareo ka heverinay fa tsy olona ohatran'izany no atao sakana eto a fa raha ny anay UDR manokana de efa lasa hoe arosoy amin'izay a notifieo amin'izay reny olona nomenay ireny a fa voalazan'ny tondrozotra koa ngefa tsy misy azon'iza anie na nanao sonia na tsy tsisy manakatsakana amin'ny firosoana io e, zay angamba raha fintinina amin'ny ankapobeny.